Amen! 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 Reko mbaombao, rekoreko lazanao, laza tsara sao janjiny na tsintsiny ro atao. Bolo dans la boite, arosoa ty vahiny, androany tsisy vaovao fa aniva le filiny, aza asiana cyclone, aza asiana trano may, aza asiana politika, ampy angamba angamba zay. Amen namokatra bolo no nanolotra vahiny 30 no hiaraka nanoratra. Riva! Eny oa, salama be, eny oa, eny oa, ty le vaovao fanjatony eny oa, tompoko, eny oa, eny oa, ty le vaovao fanjatony eny oa, vahiny tompo-trano, eny oa, maromaro, eny oa, ty le vaovao fanjatony eny oa, Miarahaba eny oa, ry mpankafy. eny oa. Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao Ty vaovao, ty vaovao, faninjatony Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira Tsy mitanila, salama tompoko Eny hoa Eny hoa, feno zato ihany ry tony e Ny hafaliana efa tsy omby tratra intsony e Efa mitady lalana makany amin'ny vavony e Omena anareo ny bijou be amin'ny gony e 100, 100 ny androany No nizarana ny mangidy sy ny mamy Na ratsy na tsara zay vaovao de voatantara Men no mikarakara feno Madagasikara. Ndry feno zato le classe info, injato aho zany zao no nanao salama tompoko. Ndry feno zato le classe info, injato aho zany zao no nanao salama tompoko. Nandalo ny haitany, nandalo ENAO fa mbola mijoro foana le ralou be coco. Tao trano tsy efa nirery, mitambatra no hery, fa raha tsy tao ny ekipako, tsy point safa very. Tao trano tsy efa nirery, mitambatra no hery, fa raha tsy tao ny ekipako, tsy point safa very. Sady efa manakaiky koa ty ny anniversaire, ho atolotro anareo ry zareo ka samia mijery. Izy no monsieur Laris, izy no tena sefo deba, ny vatany kelikely fa ny sainy tena ngeda. Tohina ny fo e, tsy hita ze ho tenenina fa de mipenipenina raha tsisy anao ny amen. Ty ra Severin, ny deba kelinay, tsy arakaraky ny hakeliny fa masiaka ohatry ny sakay. Any ihany zany rahalahy, avela aloha bandy milay fa le fisondrotan-karama re mba valio amizay. Avia ianao madama, avia mankaty. Izy indray no antsoina hoe Madame Cathy. Tsisy tsy tara taminy ze nandalo taty fa sady reny io no anabaviny mpiara-miasa ny mpankafy. Izy kosa indray no antsoina hoe Lamta aminy sady mpanakanto ny mpiara-miasa koa ranamana Odilon raha tianao tena ho fantatra ny anarany. Eo ary hoe henoina raha misy zavatra ho ambarany de zany feoako zany. Tsy mivoaka doro raha tsy teo aloha voalohany ny studio Das Record. Taty aoriana rehefa nandeha ny nandeha ny resaka feo dia nokirakirain'i Ramapj. Ka ny tenako foana moa no hitanao mitatasika ny ao ambadiky ny camera nefa tsisy mahita ka ze hitan'ny masonao rehetra mitranga amin'ity dia noho ny talenta ny lahatra sy Andy. Ary dia tsy hainy tsy hisaotra misimisy amin'ny fiara-miasa amin'ny toujours vouloir plus. Misaotra mampiantrano an'ity fandaharanay sy manaiky ny hamoaka ireo sira feno sakay. Ary farany dia efa kopy-ndry kopela fa tsy mihodina ny sera raha tsy teo ny telma sady ity volana ity hono ny volan'ny internet. Safidiko voalohany Malagasy ny mpandresy fa indrindra indrindra fisaorana lehibe dia atolotro anareo reo zay ambony tele dada mama zoky zandry dadabe sy ry bebe le miady telecommande rehefa ty zay mande. Dada mama zoky zandry dadabe sy ry bebe dia miady telecommande rehefa ty zay mande. Nareo mpanao facebook sy youtube be dia be nareo mpanaraka anay mpankafy abonné reo zay kopy amle hafatra na dia hoe mampime Tsika tsy hoe tonga lafatra fa niaiky zay nandre. Reo zay kopy amle hafatra na de hoe mapme Tsika tsy hoe tonga lafatra fa niaiky zay nandre. Sera lobo sao adino. Tsia, sanatrian'izany. Feno tokoa ny tranokelinay androany Efa tompon-trano fa tsy vahiny ry lerony Tonga hizarazara zay mba vokatry ny fony. Mihatsara hatrany ny Telma Mora One. Ariary isa-tsegondra hatrany ny antso mankany amin'ny Telma, 3 ariary mankany amin'ny tambazotra hafa. Miampy hatramin'ny sms 20 sy internet 20 mégaoctets maimaim-poana. Izany rehetra izany amin'ny vidiny arivo ariary monja. Tsindrio ary ny dièse 322 étoile 21 dièse. Telma Mora One, tolotra natokana ho anao. Fidio amin'ny MVola ny tolotra dia mahazoa bonus 20%. Telma, numéro un mora. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, à domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Ary indrisy moa fa dia nanjary adinodinona Sanatria hoe fanaovana tsinontsinona Fa lasa le cyclone nenao ao ny vedety Adino ny fetin'ny zilianina sy zanety Ranabavy, ramama, bebe, sipakama Ny vehivavy rehetra manerana ny tanàna Ho ela velona nareo Dia bisous mamy be Tsy efa natao nanao raharaha ve ramose? Loharanon'aina, izy no niteraka, raha tsisy an'i mama ny nofinao tsy tanteraka, faible enao razoky e, raha vehivavy ny vonoina ary tsy voatery huit mars ihany zay vao tsaroana, ary mirary soa ho an'i Neny Ramada, Gasikara na be loatra aza ny te ho dada, mankahery ireo traboina mamporisika ny ambiny hoe ze tia manome, manome tsy misy tambiny. Zao no fandefasanay mivola e! Fa mialohan'izay aloha antsoy amin'ny telma mora e! Ary ty volana mars ty hono lesy hoy ny telma de volan'ny internet. Ao lazay, ny ainga ray de tonga son Big up ho an-dRalobo fils ny tompony émission Reo ndray zay, clash info efa izay Salama tompoko, mankasitraka moa zay de mankatelina Vavao antsara an-kiratsira mora telina Mafinaritra e, alefa tsara fa tohizo Mafinaritra e, zany midona didy izy. Arabaina elah natratra an'ity andro ty Ralobo Clash info, iza mbola tsy makobo Roa taona d'efa zato ny émission Za tsy hiteny betsaka fa félicitation Crimo gasy beo mirary soa anao Tohizo fa milay e, zay tena maka anao Roa taona nefa vita de firy zany sisa Aleo hitsingeringerina hatramin'ny tapitrisa Mirary soa Mirary soa lesy Raloba ho tratra mitsingerina maro de ho tahin'ny Tompo ô! Milay le vaovao amin'ny endriny hafa mihitsy tsisy tsy mikifa anazy tena kolo tafa mihitsy a! De liralira kely, le sirasira kely, le fantsofantso andrafanja raha ny hira kely e! Amboary ny lalana Yeah, Lobo. Yao, fa tonga teny anniversaire Nandeha ny fotoana lesy nandeha ny lera Roa taona sahady lesy izy ty mon frère Raha za tsy efa nandeha natao tata efa lehibe Yao fa fa ho atsiraka tsara ilay hitanao eny amin'ny télé Tohizo ny lalanao ramose Amle yes amle oui amle yeah Tohizo ny lalanao ramose Makasitraka Bolo misaotra anao ramose Yeah, Irina mbola ito lesy ny clash info Araho fisak'alahady izy mipasse eto foana Maka fotoana isaky ny amby valo miandry Ho tratry ny roa taona manaraka ny anatin-drazona any maniga Yairemar. Tsy dia misy ambara fa fisaora bevata ho an'ny mpankafy sy mpanaraka ny fandahara Clash Info. Isaora koa ny ekipa iabiaby, isaora koa anao Brada Bolo, ka ny Zanahary hitahy antsika abiaby rolahy. Maka fafiny daholo de zay mizozy Miarahaba clash info fa tonga zato ny episode Bona lesy bolo Kila jiaby mikozy fa matsiro mipalipitaka mitondra satria ny tatasika masira de mbola ampiana ho tonga arivo lesy ny fahantrany malagasy mbola misy lesy hatramin'izay ka hatramin'izao tody aleo avoaka epistolier mbola eto manapoaka Audio, salama ianareo e. Salama ianareo e. Indro lay vaovao mahafaly e. Atao ho anareo e. Kamala miraigna tany fianarana. Andora la gazozy e. Soa soa mitantara. Za magnana marizozy e. Allo allo ramose Bolo, andiany fahazato, feno roa taona Clash Info, zara tsodrano, roahy fa hariva. Clash Info, iarahana amin'i Bolo, andiany fahazato, dia mirary soa, dia mbola ho tratran'ny roa taona manaraka indray e! Roa taona izay nizarana vaovao. Izy tsy misaraka aminao. Vavao am-pifaliana, am-pitsikitsikiana, milaza zava-marina arahana dream. Salama lesy Bolo, salama tompoko Tratran'ny roa taona zao ny clash info Sady ty le édition amle cent pour cent Vaovao akira no vokarin'ny Amen communication Arabaina ny tale sy ny ekipa rehetra Fa nitondra fahalalana mendri tehaka le ketrika Vaovao an-tsary, vaovao an-kira Tsy mitanila, zarazaraina ho an'olon-drehetra Satria tsapako fa mila. Mety hiteny koa zao ny ol indrindra f'reo nanaraka hoe ol ty ry Bolo rime zany efa niraraka Za maka an'lah sady elah mahazo matoky mba hipetraka ho tantara voay ny clash info boky Yao za maka an'lah sady elah mahazo matoky mba hipetraka ho tantara voay ny clash info boky e Clash info, roa taona lasa zay manigasy, roa taona elah nitolona manohana ny mponina, efa elah mahita fa kifelona milay lesy ny gasy. Bolo, arabaina elah zay ko mirary soa tsy miala maina elah fa za mitsahatra de mazotoa. Androany lesy tsika manalaza eo ampiday tsy hainy tsy ankasitraka lara mampidray Texan milay fa ampio ndray fazajana amin'ny andiany fazato elah ralobo maso matoky fa manohana ny malagasy. Salama tompoko daholo hono tsika mianakavy. Uhm tenena tsara ialahy hoa f'ohatran'ny tsy mazava. Ty le edition fazato hatrany epity sy ty manako salama tompoko kopenao fa zay le clash info ka mirary soa ho an'i se episode be de be miaraka amin'ny amen no tanteraka ny De nofiny se. mitsingerina indray le andro iray toa zato Tsy asiana fameriny favy de vaovao ihany no aranty Na misy ny sira de misy ny siramamy ko ny atao De misy mihirahira de misy mikirakira rap e Tsy misy mifaniratsirana fa vaovao marina na fafy Na ny feo na ny tononkira atao manintona ny Malagasy e De mitsingerina indray le andro iray toa zato Tsy asiana fameriny favy de vaovao ihany no aranty. Salama tompoko, miarahaba anareo. Andriamfazato, roa taona komoa. Feni miarahaba anareo Sahoana ralobo Le rêve casse casse ohatran'ny kobo Mafana e Misy fandro Zato zato andro, zato resako ho anao Clash foana injato nandeha za tsy nankalao Fa zao tian'ny hafatra mba tsipiko anao Tsy misy ambadika politika na fiainana alika Fa fampitana vaovao miampy fikafika Bolo, Tebo, tohizo lesy bainina Na diso aza indraindray tsy mampahoainina Fa zahay manohana, aleo kenda ze tohana Fa ny famarinana no hany vahaolana Yes I. Misaotra tompoko! Misaotra ragah! Misaotra lesy e! Misaotra madama! Misaotra akia! Misaotra zoky e! Misaotra zandry e! Misaotra Mimi a! Misaotra Toto a! Misaotra anareo e! Dia misaotra e! Amin'ny heriny anio toy izao indray ny andiany faha 101. Tsisy miala eo Rasta! Amen!